Eo amin'ny resaka famatsiana herinaratra izay isan'ny mampitaraina ireo mpanjifa ny zava-misy eo amin'ny famatsiana sy ny fahatapahana misy matetika amin'izao dia nanambarany teo anivon'ny fahalimy sindikalin'ny orinasa Jirama fa isan'ny mahatonga ny olan'ny orinasa Jirama ny fisiana fandandanipoana misy eo amin'ny orinasa fa eo ihany koa ny fanomezana ny tobim-pamokarana ho an'ireo sehatra tsy miankina. Jemi Maradanela sy Mamy Rasoanaivo. Olana eo amin'ny resaka fitantanana no olan'ny Jirama hoiny eo anivon'ny farimby sindikalin'ny Jirama satria misy ny fandanindanimpoanina izay misy, eo ihany koa ny resaka famokarana izay lasany tsy miankina ny 50% ny tobim-pamokarana ao amin'ny orinasa. Ireto farany anefa izay mijery ny tombontsoany manokana ho azy mialohan'ny fijerena ireo mpanjifa. Fa koatra izay dia ny resaka tsy fandoavan'ireo mpanjifa fa matanjaka ny trosany izay efa mitentina hatrany amin'ny 500 miliara ariary. Isan'ny antony mahatonga ny tsy fahatombanana eo anivon'ny tolotra omenin'ny Jirama sy ny tsy fampiana izany ka miteraka tsy fahatombanana amin'ny tolotra omenan'ny mpanjifa raha nambaran'ny farimby sindikaly hatrany. Ny mpiara-miasa dia tsy tomponatoka amin'ny tsy fahatombanana fitantanana ny orinasa Jirama amin'izao fotoana izao. Ny tale jeneraly sy ny mpiray petsapetsa aminy dia tsy manana finiavana amin'ny fitantanana sy ny fanarenana ny orinasa misy. Maro ny orinasa lehibe ananany Jirama trosa izay tsy nitakiana, izay mitentina eo amin'ny 500 miliard ariary eo eo amin'ny mpanjifa vavety gros client ozy izy izahay eo amin'ny Jirama. Tsara ny manamarika fa misy apahany amin'ireo izay efa nitakiana nefa tsy mbola voahefa ny mpanjifa ka nirosoana tamin'ny fanapahana ny famatsiana izay nosakana ny mpitantana mpiara-miasa natanteraka izany. Ny fandanin'ipona ataon'ny fanofana trano, ny fiara, fitaovam-piasana isan-karazany toy ny imprimante sy ny tsoary voatanisa, ny fanomezana prime exceptionnel tsy ara-dalàna etsy an-daniny dia anisan'ny tsy fitantanana misy ao anatin'ny orinasa. Mahakasika ny famokarana kosa, vonoina ny tobim-pamokarana Jirama dia omena ny orinasa ivelany. Eo amin'ny 50% ny tobim-pamokarana misy amin'izao fotoana dia efa lasa ny ivelany avokoa. Amin'ny olan'ny fitantanana azy dia nambaran'ny sindika hatrany fa olona teknisianina ao anatin'ny Jirama ihany no tokony apetraka hitantana ny orinasa. Ny mpanjifa sy ny firenena, ny mpiara-miasan'ny Jirama dia mametraka ny fialatsiny amin'ny tsy fahatombana amin'ny famatsira jiro rano fa kosa dia manome toky fa vonona hanome ny eramanontolo amin'ny fanarenana fiarovana fijoroan'ny orinasa malagasy. Fehin'izany, miantso an'andriamatoa filoham-pirenena andray fanapaha-kevitra entitra amin'ny fanesorana ny tale jeneraly solitoerina sy ny mpitsaitsikombakomba aminy. Nisy moraka izany ny fanambarana ataon'ny farimby sindikalin'ny Jirama izay mangataka ny fialan'ny tale jeneralin'izy ireo.